Ivadika amin'ny lafim vaovao ny fitsaboana isika ny fahasalamana ny marimarina kokoa. Mahatratratrany amin'ny efatra arivo isataona no marary raisina etsy anivo ny servisy ny urgence pédiatrique etsy be felatanana. Ho fanatsarana ireo fandraisana ny marary izay tsikaritra fa miamitombo andro aman'alina dia nahazo fitaovana vaovao ary nandray izany fitaovana vaovao izany ity sampandara ity avy amin'ny vondrona tsy miankina dia ny vondrona filatexa moa ireto fitaovana ireto natao anatsarana raha teo ny fandraisana ny marary. Mahatratra efatra arivo isataona nisan'ireo marary raisina an-tanana eny anivon'ny sampandraharaha urgence pédiatrique NB felatanana araka ny fanazavan'ny hitompona andraikitra. Matetika nefa na dia mitondra ezaka aza ireo mpitsabo dia tsy maraka ny fitaovana. Ho fanatsarana nisy kalitaon'ny fandraisana tananareo marary ao anivon'ity sampandraharaha ity araka izany dia nanolotra fitaovana ara-pitsaboana toy ny stabilisateur miisa roa, appareil de photothérapie roa ary tensiometra maromaro, ny vondrona filatexa. Ilaina dia ilaina tokoa ny fitaovana toy izao. Tsy fampiasa matetika izay zahana komblena amin'ny famaribadian'ny mpiasa tao anaty hôpitaly dia hoe ihany koa mbola tsy fanavolarana plateau teknika. Dia misy moa amin'ireto fitaovana nomendreto hoe fananana ihany fa tsy ampy betabe misy. Napetraka ny vondrona filatexa ho laharam-pamehana ny fampiroboroboana ny sehatry ny fahasalamana ao anatin'ny asa sosialy izay andraiketany. Manampy izay amin'ny lafin'ny sekoly fa ny fianarana dia tsy ampy raha tsisy ny fahasalamana ireo zaza ireo. Dia izay nahatonga anay nanao ity hetsika androany ity, nanome an'ireo fitaovana manampy ny urgence pédiatrique eto amin'ny hôpitaly be felatanana ahafahany ireo zaza ireo tsapy tena ara-dalàna sy ireo ray aman-dreny mba hotony ny fony rehefa tonga ny zanany eto izy rehefa marary ireo zaza ireo. Tsy vao voalohany ny fiara-miasa eo amin'ity hôpitaly ity sy ny sehatra tsy miakina. Efa nanolotra ireo passerelle ao amin'ny CHUB felatanana raha teo ny vondrona filatexa ahafahan'ireo marary sy mpitsabo mivezivezy ary mieritreritra ny anohy ny fanohanany ka anitatra ny asa sosialy any anivon'ny sampandraharaha hafa ihany koa.